Isaky weekend zay a, dia manao soirée pyjama party foana. Rehefa mijery cinéma a. Izy manondrana kely foana. Teto a, papa nanomboka azy. Vao nisokafako ilay izy an. Dia hitako. Dia hitako. Mieritreritra mantsy izy fa tsy mahita. Dia hitako, hitako. Mbola hitako ihany. Bikaji Monkdal. Dia tsy maintsy nozaraina. Dia nandramanay. Papa daholo mantsy nividy an'ireto an, tany amin'ny Little India. Ambodivona. Rehefa nandeha nandeha film dia mahagaga fa isaky ny manokatra. Dia ohatry ny hoe lasa any Inde izany izay. Maman lasa saina be isaky ny sokafany ilay izy an. Dia misy sira, dia gaga be izy, dia nidiny dia tsisy sira, fa vao sokafany. Jereo fa za koa ary nandindihy be. Nahoana Tiffany? Hitako mihitsy ialahy no nandihy karana karana, ohatry ny hoe any Inde izany tsika. Lohan'i Tiffany a, mihetsiketsika foana, Bollywood Bollywood, tsy haiko hoe maninona fa mihetsika foana. Fa vao nikatona kosa io chips io an! Dia miverina eto Madagasikara indray. Dia nisy karazany be dia be ilay izy teto an. Papa nanana. Mathieu nanana. Maman nanana. Tiffany nanana. Bon, za aza mihiza anareo a! Ohatr'izao aho rehefa made in karana. Tsy haiko le danse fa ohatry ny hoe te handihy izany fotsiny aho. Ndreo a! Fa misy masiaka be amin'ireo. Soya sticks, tena ho anareo tia voatabia an, miam be. Dia izay izay ny aventure anay niaraka tamin'ny Love's Big Love's Big.